Ry havana malala, am-pifaliana no hihaonana aminao indray amin'ity anio ity. Ity moa ny andro farany amin'ity volana jolay ity, bajinantsika ilay lohahevitra olom-boantso ny mpino. Ary zava-dehibe koa izany mitehirizy anao ao amin'ny finoanao, amin'ny tenanao manontolo fa ianao dia olom-boantson'Andriamanitra ary nantsoiny amin'ny fotoana rehetra manoloana ny finoanao Azy ho Tompo sy Mpamonjy. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 31 Jolay 2025, Bajinantsika lohevitra hoe Olom-boantso ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, mihirà ho an'i Jehovah, ry tany rehetra. Mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjena mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe i Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra, sady mahatahotra, fa ambonin'ny andriamanitra rehetra. Fa ny andriamanitry ny firenena dia tsinontsinona, fa Jehovah nanao ny lanitra. Fa mihira-paratana sy voninahitry ny anatrehiny, hery sy fahatsaran-tarehy ny ao amin'ny fitoerany masina. Amen. Iza no hamonjy iza re laza raha sendra onja ny fiainako ka itony tenako tsy mahita tany. Iza no mba hihaino ny fitarainako? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandao. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho fidina. Manomboka ary sy ho doria. Iza no deraiko, iza re lazao Raha sendra fifaliana ka tojo izay irina Ka lavorary izay atao Iza no mba omena ny tsantam-pihobiana? Tsy misy afa-tsy Jesosy irery. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandao. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka ary sy ho doria. He sambatra Jesosy miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandao. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka anio sy ho doria. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra manendry sy maniraka ary mamehy fahefana Ianao. Midera sy mankalaza ny Anaranao masina izahay. Mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemena izany dia mahatsiaro ny fahadisoanay izahay ka mangataka famindram-po Aminao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny herikay. Afaho izahay. Fenoy Fananao Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitrapon'Andriamanitra fa miantso anay Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Marka, Marka toko fahatelo, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-19. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary niakatra teo an-tendrombohitra Jesoa ka niantso izay tiany hakeo aminy, dia nankeo aminy ireo. Ary nanendry 12 lahy izy ho aminy sy irany hitory teny, sady hanana fahefana hamoaka ny demonia. Ary Simona dia nomeny anarana hafa koa hoe Petera. Ary Jakoba zanak'i Zebedio sy Jaona rahalahin'i Jakoba, izy mirahalahy dia nomeny anarana hafa koa hoe Bonarjesy, izany hoe zana-baratra. Ary Andreasy Filipo sy Bartolomeo, sy Matio, sy Tomasy, Jakoba zanak'i Alfeo, sy Tadeo, sy Simona Kananeana, ary Jodasy Iskariota ilay namadika Azy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana. Avy amin'ilay Jesoa Kristy nifidy sy niantso anao. Mofonaina novakiana tamintsika teo, Marka toko fahatelo, andininy 13 ka hatramin'ny 19, tantara milaza ny nanendren'i Jesoa ny Apôstôly 12 lahy, izay hita ato amin'ny Filazantsara telo voalohany amin'ny Testamenta Vaovao, ny fanovana anarana ihany koa. Inona no hafatra? Irahana hitory teny sady hanana fahefana hamoaka demonia. Izany ry havana no hitantsika amin'izay ambara eto. Nantsoina hoe apostoly izy ireo satria iraka irahana ho mpialoha lalana, hanambara ny vaovao mahafaly, ho mpiara-miasa akaiky, ary anisan'ny niantsoana azy ireo ny fitorian-teny, ny ny hifanandrina amin'ireo herin'i Satana. Andraikitra goavana tokoa ry havana no anirahana ireto apostoly ireto. Tsy nandeha tamin'izay mety ho heriny anefa, fa nomen'i Jesoa fahefana amin'ilay ady atrehina, indrindra amin'ny fanoherana ny herin'ny maizina. Ho antsika nofidin'ny Tompo ry havana, ho amin'ny asa fitorian-teny sy hamoaka ny asan'ny maizina, dia aoka tsy hiroa teny, fa Jesoa no manome fahefana anao, tahaka nanomezany ireo Apostoly izany, mba handresenao ny hery rehetra ananan'ny fahavalo. Izany ry havana. Ny nanendrena ny Apostoly 12 lahy tokoa ry havana dia izao, nomena anaram-baovao, izany koa no hita eto. Araka ny voalaza ato amin'ny Filazantsara araka an'i Marka, dia ny sasany tamin'ny Apostoly nomen'i Jesoa ireo anarana manokana ireo. Azo lazaina fa samy ry zareo ihany no mahafantatra izany, izay natao tamin'ny fiteny arameana ny ankamaroany. Kefasy no niantsoana an'i Simona, midika hoe ilay vatolampy. Jakoba sy Jaona zanak'i Zebedio dia nomeny anarana hoe Bonarjesy na zana-baratra. Mirehidrehitra matetika. Nataony hoe Zelota ilay Simona anankiray, ilazana fa mafana fo an'Andriamanitra. Ahazoany hatramin'ny farany ry havana ny anarana tsara amen'ny Tompo anao ny amin'izany endrika ahazoanao mpitory ho filazantsara izany. Raiso izany, dia ho an'Andriamanitra irery ho voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay maneho fa ny fanendrenao ny mpino dia ny fandraisana ny siraka hitory ny fiananana fahefana manokana ka andraisana anarana vaovao. Tompo o, vavaka aminao izay ny amin'ny hevitra rehetra ho entina mivory amin'ny Synoda lehibe any Fort Dauphin ho tanterahana amin'ny volana Aogositra mba hiasan'ny fitarihin'ny Fananao Masina ny tsirairay hiasa amin'izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny firenena Malagasy, tahio ka hiara hiasa mahery ny Fanahy Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka Malagasy hitodihany aminao Jesoa Kristy. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasana ireo marary mila ny vavakay, ampielezina ireo mana-manjo, anohanana ireo mareo sy olona sahirana, tsinjovana ireo any am-pigadrana, hita ireo fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nampiantrany koa ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa, mbo saina iray sy vavy iray, ny rano mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina.